Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Dembula fali manatitra ny araba finatra trano antsika rehetra mpanaraka tsitapaka ny lecœur et la voix de Madagascar tv.com sy radio.com. Coulo Roland lo olona teo aloha manazavazava ny fomba fahitany ny toetra rara toekarena sy fampandrosoana misy eto Madagascar amin'izao fotoana izao. Ny tena harena eto an-tany dia tsy ny harena ao ambanin'ny tany a na solika na volamena na inona fa asa, ary firenena tahaka ny Japon maneho an'izany tsy misy na charbon vaidaba any Japon, nefa anisan'ny firenena mandroso indrindra satria be asa tanana vitany, be ny asa vitany. Ka ny famoahana ny agoa haingany de haingany no zava-dehibe indrindra, satria ny tsy anasa raha misy 100,000 eto Antananarivo mikisaka makany amin'ny kôty zany tsy anasa zany. Tsy zareo no mifindra mahagaga fa misy efe eo, misy toejavatra eo, manjary mitombo koa ny tsy anasa any amin'ny kôty a. Zay taloha raha mitady olona ray ao anatin'ny indray andro sahirana, zao na zato aza ilanao mitsimba manangatagnana fotsiny ianao a, de regny olona zato. Noho n'le resaka goa eto Antananarivo a mikisaky magnany amin'ny provinsy a ny resaky ty tsy fanananasa ty. Ka ny eto Madagasikara zao ny mampalahelo ary zavatra rady la ara-pahamehana dôly ny zavatra rehetra, ny sécurité, ny resaka fahantrana, ny resaka asa, la ara-pahamehana dôly ny rehetrarehetra fa tsy hitantsony ny andaminana azy, nefa miasa mafy de mafy ny gouvernement. Ary ny vahoaka moa mitaky hoe ao anatin'ny enim-bolany e aiza ranga krizy mandritany 5 taona vitanao ao anatin'ny enim-bolana, fa nefa fa misy zavatra azotsika andrandraina. Regny zany fa namamoaka teny président Obama, ary tokony fa mandeha koa ny mpivarotra asa, isika de mpivarotra asa any amin'ny firenena hafa, tokony andeha hoe zao ny asa mety vo aminay atoato nareo mpandraha raha aty amin'ny firenena ivelany na Maurice ary toka mampiasa olona eto amintsika, nefa olona tena gaiglay amin'io jaune france io, ny chinoa koa. De ato ato zany hivoa io agoa, zao tsy mambran'ny gouvernement lazan'zany fa igny voaka amin'ny gazety igny Jules Etienne ny lazan'zany en fa mbola tsy fantatra hoe enim-bolana zany, folo volana zany, taona ray zany tena efficace, fa le disposition rehetra fa manomboka fa mitranga. Ka hoy tsika hoe raha io ihany mba misongatra iangy akaingana de fa afaka fahasairana ny vahoaka malagasy hoy a. Ary io anefa hatram'izao fanantenana no ananatsika fa hisokatra io resaka goa eto amin'ny firenena.